tafaraka aminao ndray tomboky lasy tongovavy ato anatin'izao fotoana ny fampilalam-baovao izao manatitra ny arabany manasanao anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany pejin'ny politika ho sarotra ny andrajoelina ny rotsaka hovidiana amin'nyity taom-pifitianana 2024 ity raha nitoetra raha misy eto amin'ny firenena no jerena hoy ny mpanao politika Ralson Roger ankoatra ny tsy fahaiza-mitantana sy ireo skandala maro samihafa tamin'n'ity fitondrana ity mantsy dia isan'ny sakana tsafan'ny andrajoelina ny raharaha roa mivosa sy ny resaka fizakana zom-pirenena frantsay na be resaka tato ato zava-ndria mahefa sy andry rakotomala Raharaha kolokolona voasambotra ny talekabinetra teo aloha tany Angletera izay tsy hafahan'ny andrajoelina miala sy ny tsy fananany andrajoelina zom-pirenena malagasy intsony. Ho sahirana amin'ireo raharaha roa ireo iandrajoelina amin'izao akatoky ny fifidianana izao ka mety tsy hahafahany mirotsaka hovidiana ho ny mpanaraka raharaham-pirenena Ralson Roger. Ia momba ny filatsahan'ny filoham-pirenena moa zavatra roa zao ny miandry azy. Voalohany a le misy fitoriana maromaro nefa mipetraka momba ny hoe efa very ny mahamalagasy azy. Faharoa koa dia io le raharahan'ny ara-matoromi io ka raha danihana fotsy miangatra dia sarotra ao an'ny filoham-pirenena any ny anao kandidatura amin'ity indray mandeha ty sady av eo a tsy maintsy mahazo ny certificat de nationalité izy a dia araka ndray koa moa dia mbola misalasala betsaka mihitsiny tsy mazoto mamy azy ireo tompona ndraiky tsy sasokajiny reo ka raha fiaizana amin'ny teny tsotra zany de hoe me tsy anana ny herizika zany ny filoham-pirenena ilatsaka tsara kokoa amin'ny andrajoelina ny mametra-pelana avy etrany ary miandry izay vokatry ny fanadiadiana momba ireo raharaha roa samihafa mitambesatra amin'ireo ho ihany ny fanazavana ka mino a fa faendrena angamba ozy ah raha zany teo amin'ny toeran'ny filoham-pirenena faendrena no mipetraka mametra-pelana dia mipetraka miandra ny valiny rehetra rehetra eo satria ny nandrepitany efa misy zatra ohatrany izy tonga de raha ministra ny tonga de mametra-pialana izy mba hahafahany ny tribunal zany manao ny asina tsakany sy andavany nanamafy ity mpanao politika ity fa tsy fahaizana politika ny fanapa-kevitra noraisin'ny fanjakana nanaisotra avy etrany ny talekabinetra teo aloha atsiafa miala nefa ny fanjakana fohibe ary ny anaran'ny firenena malagasy mihitsy no voahosihosy tao anatiny ny raharaha iny fitaovy ampiadiana mahery vaika tahaka ny lance roquette mapotika fiara blindé basy mahery vaika vita rosianina maro saika alefa tia madagasikara no ohatra tiaky ny fahatseranana atao amin'ny serana tsambony le port la réunion ny volana novambra 2024 araka ny vaovao navoaka ny gazety le jira omaly ny magaga dia tsy noresahny fanjakana malagasy mihitsy ity raharaha ity tao anatin'izay heritaona latsaka kely izay kanefa voalaza fa olon'ny fitondrana izay nodimandry roa volana lasa izay no tompony bulldozer nanafenan'ireo fitaovam-piadiana mahery vaika ireo ho an'ny manam-bonahitra misotro ronon dia fantatra fa fanodinana saim-bahoaka ny famoahana ity latsoratra ity amin'izao raharaha mahivaivay eto amin'ny firenena izao asin'andriamalala manorandriamalala heritaona latsaka kely taorin'ny trangany no namoahany gazety renione le jira latsoratra fatratehaka ny fahatseranana renione atao amin'ny serana tsambony le port ny sambo iray ho atỳ madagasikara nitondra fitaovam-piadiana mahery vaika hatahaka ny lance roquette sy ny basy vita rosiana marobe ny volana novambra 2024 voaraza tao anatin'ny latsoratra ity gazety ity fa teratany malagasy izay nitana toerana ambony teo anivon'ny hainao manjerympanjakana no tompon'ireo entana ireo entana izay nafenina tao anatinyna fiara bulldozer raha ny latsoratra ny voakatrany ny gazety le jira atrany no laza fa mpandra raha matanjaka akaiky ny fanjakana no nasimbatra ireto fitaovam-piadiana mahery vaika ireto ny magaga nefa hoy ny manam-boninahitra misotro ronono ny jeneraly razakarimanana hoe nahoana no amin'izao fotoana izao voanavoaka ity vaovao ity fandinana saim-bahoaka tsy fantoka any amin'ny raharaha kolokoly na voasaringitra ny taleha kabinetra ny fiadidian'ny repoblika tany Londra sy ny fahaverezany zom-pirenena malagasy taoriany nangatahany filoham-pirenena ny fizakana zom-pirenena frantsay io latsoratra angazety ny voaka tao la réunion io zatra magaga satria efa tamin'ny novambra 2022 zao vaovoaka le izy a inona koa ny fandraisan'le le basy le bala tamin'le tompona na le tompona bulldozer zay nisan'le basy le bala so de règlement de compte koa zany zavatra zany a eo koa ny zava-misy amin'izao fotoana zao
sau de fapt nu doar simba o combatie tetra ni zavaduza wa zei enan malagasy am zofton sau satie tup nandekita faru etam du firenden nu vosampran Londra nu nirara kulkulia dar zei tup nandekita faru etam firenden zeia de sad ma minata nu tena luza de luza tku satie eraky ny firenena manera azo tontolo zao zany de mety tsy hisy intsony ny fahatokisana antsika. Voatonona ao ambadika ity fanafarana fitaovam-piadiana mahery vaika ity ny vondrona Wagner mpikaramanady rosiana. Efa misy eto amintsika ity vondrona ity hoy hatrany ity manamboninahitra amin'ny sotro ronono ity. Mila mailo isika satria efa miparitaka manerana Afrika ny Wagner hoy hatrany fanazavana. Lamena a Centrafrica ni diamant ni Burkina Faso sy namany ni au Soudan itemo de fa tety Madagasikara ni efa sika bako avindrareo ni Madagasikara oil fa ni zavatra kely fotsiny tsy nalasandrareo azy ka zay arena kibontany ireo de alainy Wagner dondolo ary zay mampanambola ny Prigozhin fantatsika izy zao fa zay nitadina nokampanjakany tany Rosia tsy natao ininona de efa mandehandeha any Afrika izy amin'izao fotoana zao mikarakara amin'ny zany fangalarana renany ireo firenena rehetrehetra ireo. Atreto tsy mbola nanamarina na nandiso ity vaovao ity ny fanjakana. Ilay olona voatonona fa tompon'ilay fiara lehibe buldozer izay nahitana ireo fitaovam-piadiana mahery vaika ireo kosa de efa nodimandry roa volana lasa izay. Mbola nitohy tao anatin'ny fandarana miara-manonja androany fanehoan-kevitra mikasika ny raharaha Romy Andrianarisoa nilaza ny mpamakafaka politika efa niry Razafy manantany androany fa tokony avoaka eo anivon'ny filan-kevitry ny minisitra ny didimana foana ny mahataleny kabinetra ny repoblikasy. Miala Irarinombana, Mathieu Prince. Mbola maro ireo olom-pirenena mametraka hiagoavana ny amin'ny filazana fa tsy nahafantatra ny dian'ny talekabinetra ny fiadidiana ny repoblika tany Royaume-Uni any filohan'ny repoblika. Tsy nitsahany vo izany ireo mpanaradia ny filoka nefa de hita mibaribary afa misy zavatra tsy nafenina ao ambadika ity raharaha ity. Miahiany amin'ny tsinisinin'ny filan-kevitry minisitra tamin'ny 15 volana aogositra lasa teo izany hoe andro vitsy taorian'ny isamborana ny Romy Andrianarisoa tany Londra ihany koa ny teo anivon'ny fandarana miara-manonja. Tamin'ity androany ity mazava ny nambarany mpamakafakara politika efa niry Razafy manantany afa tsy vitam-bava sy amin'ny fampitam-baovao fotsiny fampitsaharana ny Romy Andrianarisoa eo amin'ny andraikiny afa tokony isy ny didim-panjakana manafoana izany. Tsisy conseil des ministres tamin'ny 15 volana aogositra fahafantarako an'izy io tsy teto ny filohan'ny repoblika satria raha ny tokony isy tokony vahiny tany Roma amin'ny filohan'ny repoblika ka raha tsy teto izany tsisy filan-kevitry minisy dikan'izay zany amin'izao tsika miteny zao amin'ity talata faharoa amin'ny 20 aogositra ity dia mbola mizohira no mahataleny kabinetra azy eo anivo fiadinany repoblika raha matoa Romy Andrianarisoa ka nampiasa jurista sy constitutionnaliste takinina ary nareo tsy mbola mahafoana décret d'abrogation ny iny ramatoa iny iny simple communiqué amin'ny présidence iny avoainy fanapaha-kevitry ny filan-kevitry ministra tsy maintsy eo anivo ny filan-kevitry ministra ny manafoana azy ary misy didim-panjakany zany décision raisiny eo anivo ny filan-kevitry ministra ny manendry sy manafoana de mazava ny teny depute mamra bendrina teto amiko mbola tompona andraikitra amin'ny présidence io olona io satria mbola tsy misy mihitsy décision en conseil des ministres nanafoana azy. Araka ny lalàna raha ampitso ny daty voatondra isokafa ny fametrahana ireo antota taratasy irotsahan-kofidiana filoham-pirenena. Hatreto mbola tsy fantatra mazava ny mikasika ny filoham-pirenena Bernasa eo ny raharaha Romy Andrianarisoa fa mbola tantara hafa ihany koa ny resaka zom-pirenena izay tsakana tsy hafahany mirotsaka hofidiana indray. Raha ohatra ka mieritreritra ho kandida le filohan'ny repoblika amin'izao fotoana izao dia nitalian'ny kabinetra miendraikitra azy satria nitalian'ny kabinetra amin'ny présidence tompoko ny manao politika ny secrétaire général ny présidence de misarge ny administration fa nitalian kabinetra ny manao ny politika ohatra zany ny any amin'ny ministèra ny SGE ny manao ny administration rehetra fa ny kabinetra mandamo mandraraha politika an'ilay ministra ary amin'ny akabeny mijery ihany koa ireo asa samihafa everina fa tokony ho zaka ny kabine ka tsy ifantsahana ndraikitra amin'ny secrétariat général sy ireo direction maro samihafa eo anivon' zany départementa ministériale zany de ty zany rapitso no isokatra ny adihevitra mipetraka de zao mbola elingelen'le resaka dirikaby
leonivo ny fiadinan'ny repoblika fa tsy afa-miala amin'ilay resaka fifidianana filoham-pirenena satria ny zavatra tsy maintsy ho resahanga ihany Rajoelina de tsotra na izy iteny fa kandida na tsy kandida fa tsika koa de manaitra ny aminy hoe raha miresaka momba an'Andriamatoa ihany Rajoelina sy ny naturalisation de nisy fitoriana napetraky ny addm tarian'ny fanirosoerinay vary napetraky ny mpisolovavana eo anivo ny fitsarana ambaratonga voalohany eny anosy miendriko tsarany zany raharaha zany fa efa misy antoko politika sy mpanao politika maro koa nefa efa nteniny amin'ny hoe ho tsarain'ny tantara zay mpitsara hanao sonia an'la certificat de nationalité azy ny antony tsy maintsy miverina miresaka sy mandinika sy misaina ny code de nationalité ny fitsara zay tsara ny tiraraha ty samy andro fatratra ny otoiny ireo raharaha ireo moa nyvoaka malagasy amin'izao fotoana izao miandrara ny tsisy ny fitongilana ny mpitsara andray an-tanana ireo raharaha ireo ihany koa ahafahana mampanjaka ny marina sy ny rariny eto amin'ny firenena vaovao manodidina ny fifidianana mila mahay mijery tsara izay kandida ho safidiny olom-pirenena tsirairay mba tsy hanenina rehefa ao aoriana manampy amin'ny fanomezana torolalana ho amin'izany transparency international amin'ny alalan'ny tetikasa aifidy nampafantatra momba io tetikasa io teny amin'ny fibetoerana androany ny transparency international teny antoerana nanangona ny vaovao anjavandray mahefa sy andry rakotomalala kandida vonina iady amin'ny kolikoly kandida manana viana matipaika azo tanteraina olona mahafantatra tsara ny laharam-pahamehana ho an'ny vahoaka filoham-pirenena manana ireo toetena ireo no tsara hitondra ny madagasikara ho amin'ny dimy taona ho avy hony avy amin'ny transparency international masivana ho an'ny transparency international de zavatra ray ihany zavatra roa e ny voalohany de ny ny resaka principe na intégrité redevabilité fa ny tena zava-dehibe de ny principe momba ny ady amin'ny kolikoly ny anticorruption reo zany tena tedavinay akoatrany hoe manana programme izy a réaliste le programme mifandraiky amin'izay tedavin'ny olom-pirenena etsetra fa nenay zany satria zay miady amin'ny kolikoly de zay ny tena profil idéal hoe misy fahavononana izy ady amin'ny kolikoly ary naseho an'le izy a na amin'ny fiteny a na amin'ny asa na amin'ny fanarahana lalàna nanolotra ny tetikasa aifidy ny transparency international fitaovana nampiana ny olom-pirenena manoloana ny fifidianana ary fanina ho an'ny mpifidy ahafahan'izy ireo misafidy mazava sy anome laharam-pamehana izay kandida mamaly ny filany de niezaka izay nametraka masotsivana zay nataonay autant que possible objectif mba anampiana ny olom-pirenena ametraka hoe reto ny priorité antsika rehefa mifidytsika de misy ao ohatra ny masotsivana momba ny resaka favononana amin'ny ady amin'ny kolikoly masotsivana momba ny profil an'la candidat mihitsy na profil politika na profil professionnel ao koa ohatra ny masotsivana momba ny raha ohatra ka efa olom-boafidy izy na efa nanana toerana ambony a de ahafahana manontany hoe efa nahoana ny tahapahavitanny fa ny programma ny eritraretiny atao a sy ny hoe efa voasaringitra anatina resaka kolikoly ny izy sy ny mpiaradi aminy satria tsy miasa rery ny olona mamaim-poana ny fahazahoana ity torolalana aifidy avy amin'ny transparency international ity afaka misitraka azy avokoa ny olom-pirenena sy ireo fikambanana samihafa manirana ny faritra faisokatra manomboka rampitso alarobia telo ambyroapolo agostra telo ambyroapolo ambyroa arivo ny fahafahana mametraka ny antotantaratasy firotsahany ovidiana ho filoham-pirenena eto madagasikara ho an'ireo kandida araka ny didim-panjakana noraisina misy ireo fepetra takely izay tsy maintsy fenoana ireo kandida ka nisanjany ilay antombolana caution roanjato tapitrisa ariary amin'ny fahiny volana septambra izao kosa no ifaranjany ao arian'izay noho izany avao anambaram-pahibe maso ireo mahafeny fepetra afandraisana anjara amin'ny fifidianana ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana na ny HCC raha tsy aivina isan'ireo kandida efa nanambara tamin'ny fomba ofisialy amin'ny firotsakovidiny marika ravalomanana masigo lamali ihany kiratsiraka lalara tsirahonana ajoandrinanarivelo rolon ratsiraka ary taina razafinjoelina fa nivoaka izao ariva izao ny didy makasika indrindra ny fitoriana napetraka momba ny na kandida filoham-pirenena tamin'ny taona valo ambin'ny folo amby roa arivo tany amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana na ny HEC momba ny fizakany filoha Rajoelina ny zom-pirenena frantsay voalaza nyity andrim-panjakana ity tamin'izany fa tsy anatin'ny fahefana izy ireo ny tsara momba ny tsy fananany zom-pirenena malagasy
Famiray feo ka iaray asa samiana mafy ny ady amin'ny kolokolo ny solombavam-bahoaka mifondrina ao anatin'ny réseau des parlementaires africains contre la corruption na ny APNAC. Iady ireo solombavam-bahoaka mifondrina ao anatin'ity fikambanana afrikana ity mba azo lanja sy anjara toeran'izy ireo amin'izay ady amin'ny kolokolo izay. Asin'Andriamalala, Manoro Andriamalala no mitatitra ny vaovao. Tsy ampy ny fahefana eo ampelatanan'ny rafitra mpanao lalàna iady amin'ny kolokolo. Resy lahatra ireo solombavam-bahoaka afrikana izay mivondrona ao anatin'ny fikambanana antsoina hoe APNAC na ny tambazotran'ny parlementaira afrikana miady amin'ny kolokoly fa tokony hamafisina ny fahefana eo ampelatananaizy ireo azahoany miady amin'ny kolokoly any amin'ireo firenena izay naviany avy: Benin, Rwanda, Malawi, Madagasikara, Congo, Burundi, Zimbabwe, Mozambika, Cameroun, Ghana ary Côte d'Ivoire. Ireo firenena andray feo anamafisana ny ady amin'ny kolokoly. Ary efa betsaka ny asa vitany tany amin'ireo firenena izay nandrangotra n'io fifanarahana io, anisan' izany Madagasikara. Kanefa raha mahita eran'izao tontolo izao fa na de izany ary ny zava-misy a, dia mbola tsy mitsahatra mitombo ny forongatry ny kolokoly. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe inona ny mahatonga an'izay. Toy ny firafitry ny asa nivon'ny firenena tsirairay avy, dia misy ny ataoko hoe ekipa ny mpanatanteraka fa misy ny ekipa ny mpanao lalàna dia ny parlementaira. Ny anjara asan'ny parlementaira zany ao anatin'io dia mijery hoe ahoana ny fomba fampanarahana toetrandro ny lalàna entina miady amin'ny kolokoly ampiasaina amin'ny firenena tsirairay, ary ahoana ny fomba ampitoviana na hoe ampitovitoviana farafaratsiny ny fomba fandrafetana an'ireny lalàna ireny mba hifanaraka amin'ireny fifanarahana iraisam-pirenena ireny. Mahatsapa ho voahilika ihany koa ireto parlementaira ireto amin'ny ady amin'ny kolokoly raha oharina amin'ny fahefana mpanatanteraka. Ombonan'ny ankamaroan'ny parlementaira an'izao tontolo izao dia ny hoe saika tsy tazana ny asan'ny parlementaira ao anatin'ilay izy, ary raha misy fiaraha-miasa atao amin'ny mpiara-miombina antoka dia saika ny any amin'ny exécutif, ny any amin'ny fahefanam-panatanteraka foana no henoana kokoa mihoatra amin'ny aty amin'ny mpanao lalàna. Kanefa tsy misy azo ny exécutif atao amin'ny fanatanterahana zany asa miady hoan'ny kolokolo zany raha tsy ny lalàna izay napetraka hoentina miady itsinjovana ny prévention ny fisorohana moa zany a, sy ny fanaovana fanadiadiana sy ny toy indrehetrarehetra amin'ny ady an'ny kolokoly no atao laharam-pahamehana. Ho antsika eto Madagasikara mbola lavitra ny lalana amin'izay ady amin'ny kolokoly izay. Voatsela akory ny raharaha nanalabaraka tanteraka ny Malagasy 5 tapitrisa nataony taleha kabinetra ny fiadidian'ny repoblika. Anisan'ny mampahazovana ny kolokolo eto amintsika ny tsindry ara-politika mahazo amin'ireo rafitra miady amin'ny kolokoly satria raha mahita tokoa amin'izao fotoana izao fa malaza tsy hinanana hataka ny vilian-tsahona ireo rafitra mpiady amin'ny kolokoly eto Madagasikara. Fifampizarana fahalalana ho an'ny tanora no nokarakarain'ny fikambanana ireo mpianatry ny ENA sy ny ENSP France eto Madagasikara. Ny serasera politika ahoana ny fomba atao mba hahazoana fahefana? Io ny lohahevitra ny fampizarana androany. Isaika tanora avokoa no nanatrika ity fifanakalozana sy famelabelaran-kevitra ity. Anisan'ny nandray anjara tamin'izany tanora tiako i Madagasikara izay nahazo tombo manokana tamin'izany. Asin'Andriamalala, Manoro Andriamalala. Manomboka liana ny tanora malagasy amin'ny fifampizarana politika. Atahaka ny tiany karakarai ny fikambanandro nandraty fianarana atany amin'ny ENA sy ny ENSP France dia ny serasera sy ny politika azahoana fahefana ny lohahevitra ny velabelarina. Iray amin'ireo nyzaran-trekefany Ifetra Ramamonjy. Il a écrit c'est le premier manuel de science politique de communication politique, le petit manuel de propagande destiné à son frère Julius Marcus qui devait se présenter à une élection. Donc là, il a décrit comment il faut faire. Et croyez-moi que ce qu'il a écrit en 64 ans avant Jésus-Christ est toujours valable aujourd'hui. Bon, qu'est-ce qu'il y a après? Après, il y a eu l'évolution des techniques de communication, de persuasion. Là, on arrive, je suis en 1910 là, à peu près. Il y a eu aussi par Arthur Ponsonby, un Anglais,
qui a élaboré la propagande de guerre. Ça aussi, c'est une autre communication politique. Tombole lehibe ho an'ny tanora ny hetsika tahaka izao. Anisan'ny azo tombona anatrika izany ny tanora tim, izay nazahoany fahalalana entina anatsarana ny antoko. Ie, tombony lehibe ho an'ny hoanalo zany nanatrika androany, indrindra ho an'ny antoko satria zany zavatra zany dia mila ampiasaina ary mila mpiarina eny anivon'ny antoko misy anay tsirairay avy, indrindraindrindra eny izay tanora satria izay no maranisa. Dia fomba anankiray mba entina andresen-dahatra an'ireo tanora ireo zany hoe izay samy tanora mifampiresaka aloha dia efa tombony lehibe zao zay. Ohatrany ahoana ny approche atao amin'ny olona hifidy anao, zany hoe fantarina aloha hoe ohatrany ahoana ny qualité-n'le électeur. Le olona hifidy anao fantarina zany zareo hoe ohatrohatra ny ahoana dia ohatra ny ahoana ny approche mety aminy sy tokony hanatonana an'zareo, ohatra ny ahoana ny fomba tokony andresen-dahatra andreo olona ireo zany hoe hifidy anao, dia inona ny zavatra tokony horesahanao anatin'izay, tokony manana an'izay teknika izay daholo ny olona rehefa tokony eritreritra hirotsaka ho fidiana izay zany dia mila mafehy an'izay aloha satria tsy tokony miresaka hoe ho fidiana ny olona fa noho ny hevitra ao no hirotsaka ao dia izay hevitra izay mihitsy ny mila fehezinao aloha horesahanao amin'ny olona dia izay le atao amin'ilay izy. Ny fanabeazana politika tahaka izao ny tsy ampy amin'ny tanora simba tanteraka tokoa matsy ny sehatry ny politika nanomboka tamin'ny 5 sy 8 arivo manjaka ny herin'ny vola sy ny fikolokoloana toe-tsaina tolora-potsiny taoriany ny fanonganam-panjakana tsy ny hevitra sy ny vinam-piarahamonina entinina kandida no hividianana azy fa endrika ivelany sy manaitra kanefa poakaty. Fananao sinany sata mifeny fitsipipitondratena ho an'ireo kandida irotsaka hovidiana filoham-pirenena. Ny kandida natolotry ny antoko FTT Tahina Razafindroelandroany. Izy no mpanao politika 25 nanao sinany ity sata ity. Rapitso ihany koa no anolorana amin'ny fomba ofisialy ity sata mifeny fitsipipitondratena no volavolan'ny FES niaraka tamin'ny antoko politika maromaro ity. Ho azantsika hatreo ny vaovao ny politika fa hivadika lafim-baovao hafa isika atao anatin'ireto fanadihadiana manaraka ireto. Miantso ny fanjakana ijery akaiky ny olana misy eny amin'ny anjery manontolo ny mpianatra. Aza tao ankilabaona ho avinay ho ireo mpianatra ary makivy raha hiditra taona fotsy kanefa efa hiara-malala ny fahasahiranana sendrian'ny mpianatra eny amin'ny oniversite mpanjakana hatramin'izay. Tadim-baovao ny zava-ndriamahefa eo amin'ny sarin'ny Andry Rakotomalala. Mangina tanteraka hatamingana mpianatra sisa no tazana miodiody eny amin'ny anjery manontolo hatramin'izay nitokona ny mpampianatra mpikaroka. Tsy misy ny fampianarana mandeha. Akivy ny ankamaroan'ireo mpianatra satria lany fotoana mivezivezy ary voatery miala vola manenjika akora ny ankafa. Tsy azo anterana intsony ny fampianarana ity amin'ny anjery manontolo. Ny fianarana zao mihetsika zao ny izay mikorotana indray amin'ny hoe publication hoe any blanche. Dia mitataina mikorotana ny sainay mpianatra satria izay zao efa niandry heritaona tamin'ny baka 2021 dia zao indray dia hoe mbola hoe amin'ny blanche indray nefa dia misavorivory be ny sainay mpianatra. Voalohany indrindra aloha izay tsy mianatra mihitsy ny hatramin'izao nefa izay ny vre sy ny fampianarana zany tsy mandeha amin'izay lohany mihitsiny. Dia lasa tsy manana fahaiza izay, lasa tsy maintsy manenjika akory rehefa ohatra hoe tsisy mpampianatra ohatra izao na mikarokaroka zavatra ohatra izany. Amin'ny ankapobeany ataony zareo kilalao aloha ny fianaranay no avinay rehetrarehetra ataony zareo kilalao ohatrany hoe tsisy mamelanja mihitsy izany nefa lazaina fa ho avy ho firenena sisisa. Fanadinana zao vao ny essain vita dia raha eo amin'ny anay manokana zao mbola tsy mivaly ny essain. Dia anao examen studio indray dia nefa vao mivaly eo iny ity examen dia mijaly be mihitsy izay moa tonga anay tonga ety foana mianatra satria hivaly ny essain dia mandeha indray ny studio avy eo. Amin'ilay sehatra ny fampianarana zany dia mamangataka an'ilay tompona andraikitra ao ambony hoe mba valio ilay antso an'ilay essain satria mijaly be ilay mpianatra satria korotana be zao essain satria misy teo zao hoe baka 2021 nefa tsy niditra ratsy 2022 dia mamangataka hoe mba valio ny antso an'ilay essain. Fa manjary mijaly ilay mpianatra ety amin'ny anjery manontolo. Fa nainina potehana ny fampianarana eto amintsika any amin'ny tsy laharam-pahamehana no mamaika ny fanjakana. Raha zahatra mitranga amin'izao fotoana izao tsy dia mataitra satria lasa zavatra tsy tena ilain'ny firenena ny tena maikanjareo fa le fampianarana tena antoko ny ho avy ny tanora sy ny firenena iray manontolo no atao ambany zavatra ka tsy mahagagako raha misy ny fitokonana, raha misy ny fahasorenana, raha misy ny tsy fandoavana ny tompony vola horaisin'ireo tompona ndraikitra ireo efa kely ny karaha mampampianatra e
raha mihoatra zay mpampianatra namany any velany a rehefa tonga any zay de tsiritra mihitsy satria zareo any a mazoma maka ohatra hoe fiara de alotsi kelikely izy manampiny fa e fitondram-panjakana indemnité de recherche misy ny atsika dia tsy mihena mihitsy ahoana moa ny ahafahan'ny mpampianatra anao fikaroana zany rehetra zany a de mampikatso daholo ny mpampianarana ny ministry ny fampianarana mbaratonga ambony zany a tokony olona matotra olona efa lehibe manana traikefa olona efa mafia tanteraka mihitsy ny fampianarana fa tsy tanora vao nysonotra ty ariana ty a anika mitsapatsapa ny betsaka de io izy io hiarantsika mahety io a hatramin'ny androany manenjana ny ss ary nilaza fa mety roso amin'ny taona fotsiny oniversité mpanjakana manao be marenina nefa ny fanjakana manoloana ny fitakin'izy ireo anatanteraka fivoriambe ny ss manerana ny nosiny izy mao avy izao anapaka ny toy ny hetsika eo amin'izay efa vao ny fampianarana izay ihany nivaly ny fanadinana bakalorea miroso amin'ny fitetiavana ny sekoly ambony hanoizan'ny fianarana ireo tanora vao afa-panadinana maro rahateo ny hetsika hanomezana sehatra ny mpianatra hisafidianany sekoly tia ny anarana asaika mironany amin'ny fianarana any amin'ny oniversité tsy miankina amin'ny fanjakana ny mpianatra amin'izao atsy vitsihany ko anefa ireo misafidy ny hanoy ny fianarany any ivelany tanora malagasy manodidina ny 3 isan-taona eo no mivoaka ivelan'ny madagasikara manoy ny fianarany onjalalaina ranaivy manana mbola afa-tsara ny lalam-piofanana fitantanana na ny gestion ny informatika ary ny fianarana momba ny serasera sy ny asa fanaovan-gazety no irona mpianatra vao afaka fanadiana bakalorea farany teo samy mahatsapa ny mahakely ny tsena ny asa eto amintsika amin'ireo sehatra ireo ny tanora saingy ny fitiavana sy ny fandriana ny manosika azy ireo hisafidy ireo lalam-piofanana ireo nanao chiffre rehefa nanao teknika de série cg de efa hatramin'izay ty milalao chiffre de de hoe any amin'ny gestion zany communication satria voaloha aloha za série littéraire de faharoa efa mahalinana hatramin'izay ny resaka journalisme sy ny ohatra n'izany be dia be le fianarana communication sy ny ohatra zany de mijery hoe inona misy eto Madagasikara informatique de communication le communication ohatrany efa tiako efa ela be de ny informatika koa efa nanomboka mbola kely de ohatra niditra tao anatin'le izy de te hanao an'le izy journaliste informatika koa te hanao anana réseau sy site reny za ve informatika satria lizy resaka indy matematika lizy efa anaty son ohatraohatra zay le izy hoe zavatra efa tianao efa anatinao mihitsy le izy de zay ny tiako série s manoloana zava-misy eto amintsika dia mirona kokoa amin'ny sekoly ambony tsy miankina amin'ny fanjakana ireo mpianatra tapaka matetika rahateo ny fianarana eny amin'ireo anjery manontolo miankina amin'ny fanjakana plus privé aloha fa ny eritreritra niditra fanjakana ihany amin'le hoe cache rouge no prioritaire rehefa makaza mbola tsy haiko le resaka hoe misy grève de laza misy année blanche zay ny tsy de somary atahorana any amin'ilay fanjakana privé satria raha ina fanjakana zao morta indray ny amin'ny université dans côté aloha le université privé manana relation internationale izy par rapport amin'ny public de zay ny tena lianay aty de misy sady le public a sara tsy mora ny miditrany tsy mora de mba raha ohatra hoe sanatry de sanatry eo tsy tafitrany a mba mahita lalany ity ankoatr'izay de tanora malagasy 3 hatramin'ny 4 isan-taona no misafidy hanoho ny fianarana any ivelany raha ny antotanisany mena toerana mpikarakara izany anankiray any frantsa sy kanada ny mahaliana ny tanora malagasy ary ny lalam-piofanana varotra ny marketing ary ny fitantanana no alaliany ny zanaka malagasy any maromaro ny hetsika natokana ho fampafantarana ny tanora ireo karazana lalam-piofanana eny amin'ny anjery manontolo isan'izany ny hetsika salon des études universitaire et de formation atao any amin'ny distrika anatsimondrano oniversité sy toeram-panofanana 20 mahery no hita mandritry ity hetsika ity isy ihany koa ireo valandresaka manokana momba ny fianarana any ivelany ankoatra ireo tolotra maro samihafa ho hita mpitsidika mandritry ny hetsika ity hetsika ity a de maro ireo université centre de formation aty amin'n'ity toerana ity zany a no somary mialatsiny amin'ilay fomba fiteny hoe délaissé satria maro ny ankizy aty amin'ny faritra no
mbola te hanao fianarana nefa tsy maintsy mandrato fianarana any Antananarivo zany. Tsy eto Atsimondrano ihany ny cible fa ho an'ny rehetrarehetra, satria misy raha tsy teny avy any amin'ny faritra dia misy ampiraty eto amin'ny eto amin'ity toerana ity zany a, misy ankeo avy any amin'ny ville araka ny meko exemple teo zany. Akoatra an'izay ihany koa nefa dia eo ihany koa izay tena hoe amin'izao fotoana izao ny hoe ahoana raha hoe te hanao fianarana any an-dafy. Any an-dafy ihany koa dia anisan'ny hoe ilainy ny malagasy eto. Rafitiana dia miaina ny fahatokisan'ny tanora sy ny ray aman-dreny ny fampianarana ambony miankina amin'ny fanjakana. Aleon'izy ireo misy safidin'ny sekoly sy miankina na dia antaovam-bola izy izany, azona antoka bebe kokoa fa tsy ho very taona. Ho andreo manana fahefana afaka manao izany dia mandefa ny zanany mianatra any ivelana izy ireo mba hananana ho avy tsaratsara kokoa. Pejin'ny toekarena mihamanitra ny malagasy. Mihoatra ny 80 isanjato ny miaina tanteraka anaty fanatranarana antotanisa navoaka ny banky iray sampirenena. Efa mahatratratra any amin'ny 10 isanjato ny tany hivitanga ny vidim-piainana amin'izao, arahina mbola hiakatra azy izany amin'ny taona 2020. Mbola ava tsara. Tsy mitsamiakatra ny vidim-piainana tato anatin'ny 5 taona farany ary mbola vinavinaina hiakatra 8% azy izany amin'ny farany taona 2020 raha ny tombatomba ny banky fohibeny Madagasikara. Miantraika mivantana amin'ny fiainana andavanandro mponina izay fidangana ny vidim-piainana izay, tsy misy afa-tsy ny famokarana anatiny ihany no afana mampihena ny vidim-piainana ho ny mpahay toe-karena. Inflation io nge 8% nge moyenne, fa raha jerenao a nisy fotoana ciment fois plus que 8% mety 20% mihitsy ny sasany, ny essence nisy fotoana betsaka lavitra noho izany. Ny eto amintsika aloha dia tena hita mihitsy ny hoe miamahantra foana ny olona, ka ny afahana miady amin'la fahantrana io a dia tena hoe zay hoe ary afahana mistabilise an'la vidim-piainana dia tsika mihitsy mila mamokatra. Anisan'ny mahatonga ny inflation rehefa be loatra ilay monnaie en circulation dia miakatra ao izy ny vidim-piainana. Raha ohatra zao tsika telo reto no amina espace ekonomika anankiray dia ty solomaso ty ihany no varotana, dia samy omena 1 million daholo tsika dia lasa 1 million vidiny io, satria izay mivolapelatanantsika ary izay mividiny ity. Anisan'ny tena problèman'ny inflation eto amintsika tsy ilay resaka circulation monétaire, satria tena vitsikely ny investissement eto amintsika ary vitsikely ny prix accordé'ny banque. Fa ny tena mahabetsaka ny inflation antsika dia inflation d'origine externe foana, lafo betsika tsy mamokatra zavatra firy dia mividy avy any ivelany, dia le entana lafo avy any a dia miaraka amin'ny taux de change akondra indray ny antsika mbola lafo be ny devise par rapport amin'ny ariary a, tratran'izay double levier zay zany dia lafo be le entana midiny eto. Antony iray mampiakatra ny vidim-piainana ihany koa ny fahabetsahany vola mivezivezy eto amintsika, fa eo ihany koa ny fahabetsahany hitinady mihoatra noho ny tolotra eo amin'ny tsena anatiny. Vaovaon'ny sosialy mivelona anatin'ny fahasahiranana sy tsy fisiana ary tebiteby lava manoloana ny tsy fandriam-pahalemana ny malagasy amin'izao. Zary lasa tsy zarizary sy misedra fahasahiranana tanteraka izy ireo, na eo amin'ny lafiny ara-piveloman' izany na ny arakasa, na ihany koa amin'ny fampidirana ny zanaka an-tsekoly. Maro ny olo tanteraka miatrika ny zava-misy mitranga eny amin'ny fiarahamonina. Mitatitra ny vaovao antsapirasia eo amin'ny sarin'ny sitraka Andrimalala. Miasarotra isan'andro ny fiainana ary mikaikaika manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana ny ankamaroan'ny malagasy, manampitrotraka ihany koa ny tsy fisian'asa sy ny tsy fandriam-pahalemana. Kely ny vola miditra kanefa tsy araka izany ny mivoaka. Sarotra be mihitsy, vary miakatra, tsisy azo moramora mihitsy, mampiditra mpianatra mihitsy amin'izao iha fa mbola tsy tafiditra. Sahirana, tsy ampy tsy njaraina mihitsy izany le vola azo e, tena tsy ampy. Satria hoe zay tonga zay kely azo ohatr'zao dia lany zay kely azo lany, mahalony mihitsy, matena makalony mihitsy le fitadavam-bola ngefa le vola misy fa maivana. Ohatra mahita olona kivy malahelo foana miady sainy ianao, a tsy dia hitanao olona hoe faly zany. Dia resaka tsy fandriam-pahalemana indray a, be da be tato ato no hita mitambazotra tserasera hoe misy fanafihana resaka fakitrano. Raha ohatra hoe leo ianao a dia inona ny azonao atao nefany? Zay le fanontaniana voalohany aloha. Tsy azo atao le famametsiny, tsy azo atao le famametsiny fa aory zareo fanjakanao mahita hoe inona ny tsy mety anataony a, dia vahoaka malagasy koa samy manana ny andraikany. Efa tsisy mandrary tsony zany e, tsisy tsofa
Menao anatin'ny fitaitainana zany ny vahoaka. Rehetra zany tompony andraikitra hatramin'ny filoham-pirenena ka hatramin'ny vahoaka. Andotam-penaka izany dia faritra rosy zany indro e. Tsy azomby petrapetrahampoana mihitsy. Fa isan'andro zany eny misy foanako. Isan'andro ie dia tsy reny mikazo point isan'andro ireny. Tratra foana ireny. Tsisy hoe fiainana milamina soa zany. Mianao anatin'ny ahiahy lava ny maro anisa. Toerana maro ny voasokajy ho faritra mena amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Saika ho isan'andro no hahenoana vakitrany sy fanafihana ary fanendahana. Tsy mifidy andro tsy ora intsony amin'izao ny olon-dratsy manao ny asa ratsiny. Mikorontanina tanteraka ny fiarahamonina malagasy ka mila famialoana trany na andro na alina. Vaovao avy any Ambatondrazaka, nampiakam-peo ny komitim-pokontany ao Ambohimasina androany noho ny fanalana ny sefim-pokontany vaovao azy ireo tsy amin'ny rariny. Nanambara ireo komity ny tsy fandriam-pahalemana ireo fa tsy manaiky ny kiantro anatrano ataony ity sefim-pokontany vaovao ity. Niry Andrianarivony, MBS Ambatondrazaka. Trano fa tsy zavatra lanieram-bahoaka no tanterahan'ny sefim-pokontany vaovao ao Ambohimasina hoy ny filohan'ny komitin'ny fandriam-pahalemana eo anivon'ity fokontany iray anisan'ny mandrafitra ny komina Ambanivohitra Ambatondrazaka ity. Nomariny fa nambara fa tetezamita ihany ny fitantanana ny izany fokontany Ambohimasina izany kanefa mitady anao izay tiany atao ilay sefim-pokontany vaovao izay tsy finidim-bahoaka fa tinendrin' zareo avy anivon'ny prefektora Ambatondrazaka. Mitondra fanazavana mikasa indrindra ny filohan'ny komitin'ny fandriam-pahalemana eo anivon'ny fokontany Ambohimasina. Dia amin'izao fotoana izao zany a niova ny sefim-pokontany Ambohimasina dia olona nitendrena ny ao a fa tsy fifidianana natao amin'ny vahoaka. Ny tanjona nefa dia hoe anatin'ny fivoriam-pokon'olona ny fidianana ny sefim-pokontany. De araka ny voalaza zany de hoe tetezamita fotsiny no nanendrena n'io sefim-pokontany io. Raha anatin'ny tetezamitany a de zahay zany efa komitim-pokontany voafidy tao anaty taorianan'ny sefim-pokontany teo aloha de tadiavin'ilay sefim-pokontany io a vaovao io zany hoalana izahay. De amin'izao fotoana zao zany zay de misalasala satria nisy fivoriana tamin'ny lahady de manendritendry olona foana zany io sefim-pokontany io satria na ny ampafolon'ny olona teto Ambohimasina ary tsy tonga tanatin'ila fivoriam-be. De izy moa manana ekipa io zany a de ireo ekipa an'ireny miseho mandresy lata zany fa le hevitra le vahoaka zany tsy mba rany zareo mihitsy fa de nanontaniana mankasay moa ny sefim-pokontany vaovao de nomariny fa avy amin'ny antsony mponina ao an-toerana ihany no tonga azy nanolo ireo komity pokontany ireo. Ie tompo nanangana satria misy le olona mienimiena zany teo aloha hoe soloy ireo ekipan'ny prezidanty eo aloha ireo fa misy tsy mamely amin'ireo de zay ny antony nananganako ny ekipa vaovao hiaraka aminah. Nanamafy ny lefitry ny sefim-pokontany fa miatena ny fokontany ka tsy maintsy zay vola miditra eo an-tanana ihany no nafana nampiodina izany fokontany na Ambohimasina izany. Noho izay mbola vao miana mamindra nanomboka tamin'ny 24 ny nanendrena ny sefim-pokontany vaovao de tsisy zavatra fitaovana mba azo ny pasena zany tety aminay fa zao vao mamorona hatramin'ny stiloka hatramin'ny fitaovana rehetrarehetra zay ilaina ampandehanana amin'ny raharahan'ny fanjakana. Mientsanjoa araka izany nitady atreto ka dia antenaina fa hitondra vaaolana mikasy ity karazana olana miseho eo anivon'ny fokontanina Ambohimasina ity zareo tompondraikitra eo anivon'ny prefektora. Vaovao ny fahasalamana mbola fady ary enatra. Eo amin'ny fiarahamonina malagasy ny resaka momba ny fahasalamana ara-pananahana. Na dia efa maro azy ireo ray aman-dreny sy zanaka no mahatsapa ny mahazava-dehibe ny tokony resahany zany eo anivon'ny ankohonana. Maro ihany koa ireo ray aman-dreny no misafidy ny tsy resaka amin'ny zanany momba ny fandrindram-piterahana. Na dia tsikaritra fa mitomboazany salanisany ireo vehivavy malagasy miroso amin'izany. Onjalalaina Ranay Vomanana sy mbola avatsara. Vehivavy malagasy efa tralina sy 7 tapitrisa mandrindra fiterahany araka ny antontanisa voarakitra tamin'ny taona 2020. Vokatra tsy niriana 6 sy 1 tapitrisa, fanalanjaza tsy azo antoka ka 3 sy 6 sy 2 hetsy ary fahafatesan-dreny eo ampiterahana 7 sy 2 no voasoroka vokatra izany.
Samy mahatsapa ny mahazava-dehibe ny firesana momba ny fahasalamana ara-pahananana sy ny fomba fandrindram-piterahana eo anivon'ny ankohonana ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Azona misoroka ireo vokadra tsy mety ateraka ny fitondrana vahoaka alo loatra. Mbola maro ihany koa nefa ireo ray aman-dreny misy safidiny tsy resaka momba ny fahasalamana ara-pahananana satria sokajiana izy ireo ho fady ka henatra eo amin'ny fiarahamonina malagasy ny manao izany. Ho anahy manokana aloha ilaina mihitsiny ary ny fifandraisana ao an-tokantrano raha izany tokony tsisy akinafinafina. Ny ray aman-dreny mitantara amin'nyzanaka miresaka amin'ny ray aman-dreny ka isorohana an'la zavatra mety hafahafa izy tanga mihitsy nefa mahatonga an'le hoe tandremo le zao tandremo le zao raha tsy miteny nefa izy tsy mahafantatra. Dia rainao koa raha ohatra hoe manafinafina zavatra aminy ianao dia mety tsy hitantara koa izy. Ny azo anisan'ny zavatra resahako any zao hoe ny ankizy vavy miaraka amin'isany tsy maintsy entina aty an-trano jarevako a. Namana fotsiny io nisa nisa zany miakiza kolotsaina mihitsy aloha anakiray hoe tsy zatra an'izany mihitsy n'le olona ny akoho ngamba fijeriko azy hoe le resaka fahalalan'le olona hoe very fa mbola tsy ilaina dia tsy taina. Ie, ilaina mpifantarana an'izany ankizy mba hisorohana amin'ny ohatra hoe vavaka tsy niriva. Ie, manana mpianatra anahy ny antony manokana mety hoe sahirana ary zareo ohatra hoe sahirana amin'ny fitadiavana dia tsy dia miresaka zavatra ohatra n'izany eo amin'ny zanany na mety hoe mihenatra koa izay. Ie, ilaina mihitsy zany satria tokony ho fantatry ny ankizy diny mbola kely hoe raha ohatra tokony hoe tsy hiteraka be dia be raha ohatra hoe anona dia mila ampianarina ny zareo dimy mialoha ilay izy. Ie, iresahany a fa tsy dia tena hoe ataony sarotsarony fotsiny ilay izy fa tsy tena teneniny vatana. Mety hoe mbola tsy dia tokony tena hoe tenenina ny vatana amin'ilay hoe mbola kely ngambany. Reo eo amin'ny 16 miakatra, eo amin'ny 16 miakatra satria eo ny tanora vao tena ilay misy amin'izay le ohatrany hoe fakampanatsy azo anany na ohatrany dia manomboka eo ny tena tokony resahana. Ny vehivavy efa miditra ao anatin'ny tokantrano no miroso amin'ny fanaovana fandrindram-piterahana. Ary miankina amin'ny toe-batan'ny tsirairay sy ny toe-pahasalaman'ny tsirairay ny fandrindram-piterahana tokony ampiasainy raha ny fanazavana ny entin'ny mpitsabo. Ohatra zao raha hoe avoavy ny tositra ilay olona dia efa misy karazana fanampaizanaizana tsy mety amin'ny olona avoavy tositra na misy olotra misy aretina mitaiza hafa amin'ilay vehivavy anankiray a dia misy karazana aretina misy fanampaizanaizana tsy mety aminazy fa hafa ny atao aminazy. Dia ohatrany koa misy koa fanampaizanaizana hoe tena maharitra mihitsiny amin'ny sasany hoe mila fandidiana ohatra zany. Dia ireny zao fa misy fepetra mihitsy hoe olona tokony ahoana tokony ataon'izany fa raha ohatra ho olona mbola mety hiteraka izy ao aoriana ilaindray fiterahana dia tsy atao amin'izany izy ohatra. Misy foana zany fanadihadiana tao sy ny fizahana mpahasalamana tao amin'ny tsirairay avy vomiroso amin'la fanampaizana zay. Jantare marika dia indraika amby telopolo isanjato ireo tovovavy eo anelanelany 5 hatramin'ny 5 taona no mitondra voka. Anampetsaka ny fisoroana ny voka tsy niriana indrindra ny voka alo loatra ny resahany iray aman-dreny sy ny zanaka momba ny fananahana ara-pahasalamana. Tato anatin'ny tapabolana dia mirongatra ny lozam-pifamoivozana olona ampolony maro no namoniainy vokatra izany ankoatra ny tandrevaka sy ny tsy famelomana avy amin'ny mpamily. Isan'ny mahatonga ny lozam-pifamoivozana ny faratsin-dalana eto amintsika. Eo ihany koa ny olana mekanika madinika amin'ny fiara izay verina ho tsy ampaniona kanefa mety hiteraka loza matsiravina. Tamin'ny faran'ny herinandro iny manodidina ny 20 namoniainy vokatry ny lozam-pifamoivozana teny amin'ny lalam-pirenena samihafa. Zava-ndriamahefa Andry Rakoto sesilany ny lozam-pifamoivozana teny amin'ny lalam-pirenena samihafa tato ato nandrika ny raha ary ny ampatrapatra ny faty ny faran'ny herinandro teo. Nisy abotsy lasa teo ohatra fiara-pitatitra olona nankany soatanana isandra nitondra olona manodidina ny 50 mahery no latsaka tanaty antsana teo anasandratrony. Olona folo no fantatra fa namonainy ary marobe ireo naratra. Nandrika ihany koa ny raha tany Befolona maro voalavo lalam-pirenena faharoa ny alahady lasa teo. Fiara-pitatitra roa no nifandona tamina kamion semi-remorka iray. Tafiakatra 20 ireo fantatra fa namonainy nandritra izany raha 30 hafa naratra mafy. Matetika no nifandehanana mafy sy ny tsy fitandremany mpamily no mahatonga ireny lozam-pifamoivozana matsiravina ireny.
Azo lazaina ihany koa anefa fa noho ny tsy fahatomombanana eo amin'ny lafiny fotodrafitrasa, atoy ny faratsian-dalana izay mampiteny ny moana ankehitriny no mahatonga izany. Be dia be ny antony mahatonga hoe misy loza famovozana anankiray izany a, dia tsy maintsy jerena hoe antony avy amin'ilay mpamily ve, antony avy amin'ilay mpiara ve, antony avy amin'ilay an-daniny ve, noho ny toetrandro ve, sa noho ilay zava-misy ohatra hoe ny aratsy ny lalana sy ilay fotodrafitrasa izany teneniko. De miankina amin'izay izany hoe noho ny tsy fahampian'ilay fotodrafitrasa momba ny lalana ve sa tsy fahaizana mihitsy na tsy firarahiana avy amin'ilay mpamily be dehibe izany tafiditra ao anatin'ireny koa hoe amamona marary ve ilay olona matory ve ilay mpamily. Na izany aza, atompona andraikitra feno amin'ny fiaraentiny ny mpamily, mila jaina amin'ny antsakany sy andava ny lalàna amin'ny feny fifamovozana. Mikonty betsaka ihany koa fa ny fanarahana ireo fitsipika sy ny fitondratena miendrika indrindra ho an'ireo fiara-pitatitra mandeha lavitra. Satria voalazan'ny fitsipika amin'ny fifamovozana zao ilay hoe raha ohatra ianao izany mandeha lavitra dia isaky ny adiny roa ianao tokony makaina ny fifakatiny. Tsy vitany hoe makaina fotsiny fa mba manao fanatanjahantena tsotsotra izany a mba hanahitairana an'lay vatana sy lay ozatra miasa rehetrarehetra tsy hampatory an'lay mpamily fa zany tio zao misy fiatraikany eo anatiny. Ka raha ohatra hoe amin'ny lafin'izay zany zao no mahatonga an'ilay olana dia izay zany zao mety hoe avy amin'ny mpamily satria tsy manaja an'lay fiatoana zany isaky le mba hoe adiny roa mba makamakaina. Tsy vitany hoe sehatrasa anankiray mandinika azy e fa mila fivoriana iaonany rehetrarehetra mihitsy hoe inona ny fanarahana ao anatiny a satria raha eto amintsika zao ohatra ny jerena tsy hoe manaratsy an'izy ana izy fa ndraindray misy tobila manetroka be na moto efa tena jolofotra be dia hitanao eny de le tompony mihitsy ve zany tsy mahatsiaro hoe fa tokony amboarina sa veve dia izany zany mila hoe tena fiavozana ara-toetsaina mihitsy amintsika tsirairay avy izany ao anatiny. Mila entitra amin'ny fanaraha-maso ireo fiara-miasa sy mitatitra olona isan'andro isan'andro ihany koa ny tompony andraikitra ho ihany ny fanazavany. Misy amin'ireo fiara tokoa mantso nefa tokony tsy asa intsony eto amintsika saingy ny mahagaga dia mbola afaka manao izay asa fitaterana izay ihany. Tena manao ny asany ve ireo mpitsara fiara eto amintsika sa rehefa mandoa vola kely dia mandeha ho azy ny rehetra ka na fiara efa misedra olana raha teknika sy mety ampidozaza dia alefa amin'izao fotsiny ihany. Maresaka avy any ivelany ny sokatra andro hoan'ny fihaonana tapin'ny BRICS andian'ny 50 izay atao an'ny Afrika Atsimo. Anisan'ny tanjona amin'ity fihaonana tapony ity ny fanitarana ny herin'ny fikambanana fa ihany koa ny fanitarana maneran-tany ny herin'ireo firenena vao misontra ny amin'ny lafiny ara-toekarenan'izany na ny ara-politika. Mialy Rarinombana, tahiriny aina. Nanomboka androany talata faharoa amby roapolo ny volana aogositra ary farany amin'ny alakamisy faefatra amby roapolo ny volana aogositra izao any fihaonana tampon'ny BRICS izay tanterahana ny Afrika Atsimo. Ny filoha afrikana ty Atsimo, Cyril Ramaphosa, anomisana ny fandraisana an-tanana ireo mpitarika sy mpitondra firenena an'i Brésil, Russie, Inde ary Chine androanesbourg nanomboka androany talata hakatra amin'ny alakamisy ho avy izao. Raha efa saika nigadina ny Afrika Atsimo avokoa ireo filoana saina amin'ny alalan'ny sarampitain-davitra na ny videokonferansa kosa no anatrehan'ny filoham-pirenena rosiana Vladimir Poutine ity fihaonana an-tampony ity. Ity farany izay tsy ahivina ahafahana moa nadidy fampisamborana avy amin'ny fitsarana heloka be vava iraisam-pirenena noho ny heloka anajy ao Ukraine. Tanjona amin'ity fihaonana an-tampon'ny BRICS ity ny fampivondronana ireo mpitarika iresaka momba ny olana isan-karazany eo amin'ny firenena tsirairay avy. Anisan'izany ny ady eo amin'ny Rosia sy Ukraine izay niteraka fisaratsarahana teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Eo ihany koa ny fanitarana maneran-tany ny herin'ireo firenena vao misondrotra eo amin'ny lafiny ara-politika sy ara-toekarena. Mamokatra mpahefatra ny harenan'izao tontolo izao ary mahatratra 270 amin'ny mponina eran-tany ny BRICS. Iraisan'izy ireo ny fitakinany sy ny fifandanjana ara-politika sy ara-toekarena eran-tany indrindra manoloana ny Etazonia sy ny vondrona Eropeana. Firenena manodidina ny 40 tafiditra ao anatin'izany ny firenena afrikanina moa no nangataka hiditra ho mpikambana nananeo fahalinana hiditra ao amin'ny vondrona BRICS. Anisan'izany Iran, Argentine, Bangladesh ary Arabia Saoudita. Atreo ny fiarana tamin'ity anio ity mankasitraka fenanao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany fandarana ahoana mariny Global News ary ny horonantsary mitondra ny lohateny hoe ed to ed no arainao aorian'izao fampalalam-baovao izao ny tena kokosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rampitsy indray.